GERP, miaro gidro, miaro ala, miaro aina. GERP vous présente Zahatany. Akory, akory anareo, tsara, akory zaza. Inona zao ny andehananareo aty? Inona andehananareo aty? Amin'ny fahasalamana zaka. Ha? Angala fanafody any dokotera, iza marary? Isia marary maso. Marary maso? Ah. Ary ny zazakely? Mikohaka. I zazakely io? Sady hanao vaksiny? Ah. Ino aby azonareo rehefa aty? Rehefa maka aty? De araky tretretegna agnomezany fagnafody. Manome fanafody? Hoe zao fahasalamako dokotera da mahazo ny tegna fagnafody. Ty zaza atao vaksiny io? Zaza firy volana zao ty? Mbola raiky sy herinandro. Vola raiky sy herinandro? Vaksiny voalohany zany? Aha. Anao marary maso? Daka fanafody ato? Iza anarany anakinao? Gilena. Nareo zany isaky ny marary dia maka aty foana? Miandry an'ity mihitsy isaky ny marary? Ah, da mandeha pare vao elefa tazoa ta mbola sy avy atiky izy. Da mily mandeha para hay. Zay io magnano satria lavilavitry ie moa lavitry raha. Nareo zao avy aiza? De Namora. Namora? Ah, firy kilometatra izy? Aiza ho aiza zany? 7. 7 kilometatra? Eh, 7 kilometatra tamitsika. Ah, 7 7 kilometatra? Dia hamonjy an'ity fotsiny andehananareo aty? Da hamonjy ny odiany eto, sisy diany eto. Da hamonjy dokotera. Dia izy zao hanao inona koa i Erika? Mikohaky. Dia nareo zany tamin'ny mbola tsisy an'ity fizaham-pahasalamana maimaim-poana ity dia rehefa marary nareo dia aiza no manatona? Elipary. Elipary? Any vao misy dokotera? Any misy dokotera da Ankara. Ankara? Firy kilometatra miala aminareo zany? Tsy fantako eo fa dia tomboka manome lia mandeha Ankara. Magnisako tomboka fa tsy azonay tomobily. Dia tomboka lia ray andro? Sa? Da mandeha mandray ny tegna mandray be tokotry raha amy sy sy teka vavagna. Aha. Ao. Zay andeha any Ankara. Le Elipara hay 17 mai Elipara va isika. Ao 2000 afela taminay aparafavy Elipara. Arivo vao tonga. 2000. 1500. Zay vao tonga Elipara. Dia tena manampy anareo zany le fisily le hoe dokotera tonga ety fotony ohatran'izao jery fahasalamana. Ao da manampy anay izy. Ke zao sy la manambola izy soa avy amriagna. Ke zao tsy de sy manambola hay. Efa tonga etoy da mahazo fagnafody amy fahasalamana zanakay sy ny vatanay. Maimaim-poana moa sa mandoa vola nareo eto? Ah, ie da tsy mandoa vola. Tsy mandoa vola. Fanafody koa omena fotsiny tsy mandoa vola. Tsy mandoa vola. Tsy mandoa vola. Mirary soa anareo ary dia mirary fahasalamana ho an'ny ankizy a. Ah, say masisy kely mihitsy. Lasa vavy izy ity? Viavy. Vavy. Mirary soa a. GERP, miaro gidro, miaro ala, miaro aina. GERP vous a présenté Zahatany.